Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 27 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 28 jona taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro an-dranomasina amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo noho ny alin-drano ateraky ny varatra azy. Hisy alin-drano hahakasika ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana ihany koa manomboka ny alakamisy 27 jona atoandro. Ahery na ahery be ny ranomasina araka izany, ny haavon'ny onja manodidina eo amin'ny 2 metatra sy sasany hatramin'ny 3 metatra ao amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahatratra 3 metatra hatramin'ny 4 metatra sasany kosa any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana. Manodidina eo amin'ny 3 metatra hatramin'ny 3 metatra sasany any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana. Manomboka anio 26 jona hatramin'ny rahampitso 27 jona maraina ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny nosy Sainte Marie. Manomboka anio hatramin'ny sabotsy 29 jona kosa ny eo anelanelan'i Sainte Marie sy ny tanjona Bobaomby. Manomboka ny alakamisy 27 jona atoandro hatramin'ny sabotsy 29 jona maraina ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Mety hisy fahasarotan'ny fifamoivoizana na faharendrehana ny ranomasina araka izany. Vokatr'izay indrindra dia misy ny fampitandremana miloko mena manomboka eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Fampitandremana miloko mavo kosa ny eo anelanelan'i Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina foana ny rehetra mba hanaraka an-tsakany sy an-dava ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza amin'ny mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hahery ny ranomasina, avy ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Mety hahatratra 3 metatra sasany indraindray. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka somary miatoato any avaratr'i Mananjary. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanainga 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Ampanihy. An'Onjabe na hery ny ranomasina, avy ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hahatratra 3 metatra ny faran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora amin'ny maraina. Ho avy atsimo kosa ny takariva ka manodidina eo amin'ny 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1 hatramin'ny 1 metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adimy mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny ankafa. ka manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ny onjabe ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Mety hahatratra iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra rehefa manakaiky ny tanjona Ambohibaomby.